Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau! Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family Betelma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 arrières par mois. Jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Fa naninona? An? Fa nisy inona? Avela aty. Avela aty hoa! Ary haingakaingana. Haingakaingana letsy a! Misy inona? Hum? Za nge miresaka amlah e, tsy ny tany no miresaka amlah fa za sy ny sma. Niady niady tany am zanak'olona tany ndray an! Fa iza miresaka amlah? Iza miresaka amlah an? Iza miresaka amlah? Manana maîtrise. Inona edy inona ny problème? Za zay zavatra tsy. Miditra aty lah, miditra aty, miditra. Haingana lesy efa za maika handeha. Miditra lah. Soro satroka. Tenena miadana tsara. Lazao. Tonga dia natonga zay dia kapohany fotsiny. Ny ahy zay lesy tiako mihitsy zay an! I i reniny a! Reniny a! Tsy ao izy e. Tsy ao tsy ao ahoana? Lasa nandeha nankany izy teo. Ka tsy mety mihitsy le ataon'ireny lahy zany an! Iny zavatra an! Zazakely sy zany ny ankizy tsy tokony velivelesina fahatany zany an! Fa anao ianao velesiny, maninona ianao velesiny an! Tsy mety. Angaha izy nanao an'izany? Fa iza no nanao an'izany iza? Nakamaly zavatra tsy nataonay no tonga dia ikapohana anay fotsiny. Tsy nataonao? Tsy nataonao? Tsy nataoko. Ay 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 ay, izay dia tena tsy tiako mihitsy izay an! An! Iza nanao anao an'izany an? Hum? Hum? Ny ny Nenifara? Nenifara? Aa. Dadafara? Aa. Ka iza ary nanao anao an'izany e? Rapesiliaso. Ramose nanao am-pianarana? Hum. Tsy mety mihitsy zany, tsy mety zany. Tsy nataonao le izy a? Tsy na tsy nataoko mihitsy le izy. Avy nikapohana aho dia mbola nasiana nandohalika indray. Tsy mety zany mpampianatra anareo zany, mpampianatra anareo zany. Iza anarany teo moa? Iza? Pensilihazo. Monsieur Pensily, mais iza zany, inona zany? I Pensilihazo? Zany anarany? Zany anarany? Tsy fantatro ny tena anarany fa zany no tenenin'i Neny. Hum, de ahoana moa, ahoana ny ahafantaran-drenilahy an'zany pensilihazo zany an? Zany iza ny anaran'le tena anarany fa pensilihazo zany ve anaran'olona? Tsy fantatro mihitsy zany fotsiny tenenin'i Neny hoe pensilihazo fa niara-nianatra taminy taloha de zany ny fiantson'ny ankizy anazy. Zany zany an, zavatra tena tsy natao mihitsy le izy an, tsy natao Tsy nataoko mihitsy. Horoahako amin'ny asany mihitsy zany mpampianatra zany an, voaroaka amin'ny asany zany an. Aona izy amin'izao fotoana izao mbola mikapoka ankizy sy mampandohalika ankizy an? Nefa tsy nataoko le izy. Zay zavatra tsy nataonao le izy an? Za ko ny ray aman-drenin'ny mpianatra mitaky an'izany an, miala izany fa mpampianatra manasazy ankizy amin'ny zavatra tsy nataony izany an? Ia, fa hono hoa, hono hoa, inona izany zavatra nanendrikendrehiny anao izany an, hoe zavatra tsy nataonao izany? Inona izany tsy nataonao izany? Inona izany tsy nataonao izany? Tsy na. Tsy nanao devoir. Inona? Devoir. Zavatra tokony ataonao isan'andro isan'andro zany a! Manomboka izao, hum, amin'ny 7 mirava avy mianatra amin'ny 6, amin'ny 7 manomboka mianatra lesona mazava sa tsy mazava? Ataovy teny mazava tsara, mazava sa tsy mazava? Eh, tsisy mijerijery télé, tsy mahazo mijery pasapa, tsy mahazo mijery idole, tsy mahazo mijery tournement 2006. Tsy mahazo mijery télé isan'andro amin'ny 4 maraina dia fo afiry afiry ny fo afiry afiry amin'ny 4 maraina avereno afiry ny fo ndana maka rano napango sotroko Atao ino? Mampiakatra ny tosi-drako lah. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Lao baty hein! Resaka hoe inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy va ina? Zany hoe. Boum! Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Mirimage.